Hafatsy faharoa ho antika vahoaka ny Amboasary. I Amboasary zao le hitako tena hoe mijaly, mijaly Amboasary. Maike, manjaka ao Amboasary ao ty dahalo. Mijaly, mijaly tika vahoaka ny Amboasary. Ka mampijaly antika ao dia miankina amin'izay mitondra antika avao, mahatonga antika mijaly. I vahoaka mitondra antika avao anie ireo ndaty mitondra antika ireo avao, ireo nifiliantika ireo avao, io mampijaly antika eo. Ka izao androany itoy le sahiko magnentagna antika vahoaka ny Amboasary, antika olo iaby iaby ao Amboasary ao, andao tika hifidy ty anantika ty, Marc Tatandraza ty. I anaka boaka amantika toy, boaka Ambovombe ao io, boaka Ambovombe ao io Marc Tatandraza io. Andao tika hifily azy, andao tika hanohagna azy, andao tika hiaro azy. Tonga fifidianagna igny, aza mifidifidy ireo ndaty mavandy aby ireo, mavandy ireo. Mitrandraky ty harenantika avao ty asa ireo, mangalatry ty harenantika avao ty asa ireo. Firifiry harenantika nangalary ireo. Agny raha ireo dahalo aby fanagnantika agny. Iareo manohagna o dahalo, iareo magnomey basy o dahalo, mampijaly antika, mangalatry ty agnombentika, mangalatry ty fanagnantika, mangalatry ty mamaky ty tragnontika io. Iareo avao anie io. Irehy mpitondra ve de io ty toe-tsay? I vahoakenty io ampijalio. Ty hameno ty kibo avao ty raha mahameky azo. Ty hame hameno hamelogno ty valy aman-janao amy ty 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 reny amy ty rao avao ty mahamaiky azo. Fa ty hamelogno ty vahoakenty io toa tsy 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 anteo. Izay le mpitari-bato vilam-bava. Izay le fahavalo. Ireo ne mpamosavy ireo mpitondra fanjakana ireo. Mpamosavy ireo. A ireo avao mandentika tika. Ka androany tory aho magnentagna tika vahoaka Amboasary aby. Andao tika vahoaka ny Amboasary tsy ankanavaka. Andao hifidy ty anantika agny toy. Mitsangana aby nareo. Nareo fandaty maventy aby. Chef de région Amboasary ao. Maire Amboasary ao, député Amboasary ao, nareo mpampianatry aby, mitsangana nareo, entagno areo vahoaka io, hoe andao tika hanohagna ty candidat vaovao toy, candidat-n'i Jesosy toy, Marc Tatandraza toy, hagnavotra antika. Tsy mpanao politique Marc Tatandraza io, tsy mpanao kolikoly Marc Tatandraza io, fa olo nirahin'i Jesosy hagnavotra antika, hamonjy antika, hampijoro ty fanjakan'Andriagnahary eto amin'ity tany ty eto, eto amin'ity Madagasikara antika toy. Mba hahafaka antika hahavotra antika amin'ity jaly toy, amin'ity haigny haintany be toy, amin'ity ranorano be toy, tsy fisian'oragna toy, ty dahalo toy, ty aretigny. Ha, andao tika ry longo ry aba iaby, andao tika ry fanagnan-dray ry fanagnan-dreny, ny fikambanan'ny Tandroy ao Amboasary ao, andao tika hanohagna ry kandida vaovao toy, kandidan'i Jesosy toy, Marc Tatandraza toy, io ty hagnavotra antika. Sahiko mijoro vavolombelogno ama'areo, io Marc Tatandraza io amizao, efa maro ty ndaty velome, mamelogne mahantra. Hafa moa ty raha atao hoe propavandy hoy iareo zay. Raha zao hitan-tegna maso, ty mason-tegna mihitsy mahita azy ty raha atao efa soa. Maro ty tanora miaraka ama, maro tanora velome, antofe hatramy ty ty lamba iaby, ty raha hohane. Maro ty olo mahantra tsy managny hanigny hohanigny velome, mamelogny mahantra. I Tatandraza zao zao magnantso mahantra manerana Madagasikara toy ho velome. Andao tika iaby longo ao Amboasary ao hanohagna ty kandidà-n'i Jesosy toy, hiaraka amy ty kandidà-n'i Jesosy toy tika, hiaro azy antika agny, mitsangagna mitsangagna aby tika fanagnan-dray fanagnan-dreny, tika dimy ray hanohagna ty kandidà-n'i Jesosy toy ka. Izay ty ho hafatry ho anareo district-n'i Amboasary, de misaotra tika iaby nanaraka azy nanomboka voalohany hatramy ty farany, de misaotra tompoko.